azafady slide manaraka azafady telo ny anankitelo ny hitondrantsika anazy eto amin'ny faritra atsimo tompoko ny voalohany dia ny chaîne de valeur mety afaka alefa ave azafady ny le slide azafady bon ataontsika le izy fa ny chaîne de valeur dia ahitantsika zany a andeha amboly andeha iopitsika fa mila mitady zany tsika vahaolana ahafahantsika zany mampivarotra anazy ka aty amin'ny faritra atsimo zao efa misy ny atao hoe bovima mila omby mila caprin mila nefa koa izy a sakafo ho an'ny rebiby reo ka fiarina zany dia anampy ny tantsaha ary ampindrana vola an'ireo tantsaha reo faharoa ny tanjon'ny fiarina dia mba ho lasa modely ary anaraka ny atao hoe fenitra iraisam-pirenena ny zavatra ataontsika eto ka amin'ny fiara-miasa miaraka amin'ny mahepa sy ny mika dia andeha anampy koa tsika tanora anampy mpandrara zay hisehatra amin'ny resaka orinasa fanamboarana maro izy eo fa ho arosonay eo moa le izy fanamboarana menaka ao koa ny resantsika teo hatramin'ny tamin'ny maraina ny resaka mangazo gary maromaro izy reo no apetrakitsika amin'le izy eo ka hojerentsika era district zany no tombotsoa ataontsika ka vina ny fiarina amin'ny faritra androy dia afaka alefa foana azafady toko amin'ny androy azafady androy afaka mandeha foana azafady topoko mbola mandeha azafady amin'ny androy manaraka topoko azafady dia ny voalohany tianay aroso aminareo dia ny mangazo efa nyresantsika tenentsika teo hoe apitra atsika semence vaovao M7 na 635 ka ny tetikasa fiarina dia nametraka zany le vola 34 milliards zay ampindramina amin'ny mpandrara izy ty io tsy hoe mpandrara efa manam-bola fa ny tediavintsika ny ampandroso an'le vahoaka sy le mpamboly eto amin'ny faritra androy zany ny resantsika ka 9893 no olona ho ametsika nio fanampianio hitantsika moan'ny Ramatoa sy Andriamatoa député ny faritra zay asiantsika anazy ny Antsiombe zao a hitantsika eo fa 1837 hectares no ataontsika amin'ny faritra Antsiombe ny ao Ambovombe a 2541 hectares ary ny ao amin'ny Bekily dia 2276 ary Mbelon 3244 ahoana fandehan'le izy ampindramitsika 3 454 000 ariary le mpandrara izy io a mamboly izy miara-miasa ny mahepa itsika manaraka formation manampy an'ireo tanora reo a mba hoe amboly an'le izy a ary anaraka tsara an'le tetikasa ny tediavintsika dia mba ahazony a hoe vokatra na rendement 8 tonnes par hectare minimum zay nefa hitantsika teo fa afaka ampiakaritsika donc vome izy zany a mianatsara an'le izy a vome izy mahazo vola bebe kokoa dia afaka 6 volana izy dia mamerina an'le vola amin'ny fiarina dikan'izany tsy hoe averina isam-bolana le izy fa rehefa mivokatra azo le vokatra dia zay vao averina dia indray mpandeha aloha averina ny atsasany dia avy eo izy a afaka manao indray dia afaka 20 volana izy a zay vao mamerina tanteraka le volana indraminy fiarina inona ny tombontsoa azony dia isa-taona reo olona reo dia ahazo 5 300 000 ariary zay zany a vola azony isa-taona fianakaviana ray izy io nefa
tsy hoe izy rery mahazo azy satria un hectare zany goza be donc mila mampiasa olo izy dia misy création d'emploi dia hitantsika zay création d'emploi Mtiombe 5511 personnes 7623 6628 ary ny ambany 9732 zay ny mangazo tonga ny vokatra ny mangazo atao inona ary ozy izy nareo io mangazo io resahantsika ombenyombeny omaly androany izy ty ka ny fiarina zany dia nanokana teti-bola 669 millions afahana mametraka usine de transformation ana mangazo gary amin'ny faritra amin'ny district anakefatra eto amin'ny faritra Androy ny district voalohany any Tsiombe anankiroa Ambovobe anankiroa Bekily anankiroa dia Beloa anankiroa tovy an'izay le izy ampindramina volonareo dia izy io indray averina tsy kelikely afaka sy volana natao hoe différé na hoe tsy mamerim-bola mihitsy nareo dia avy eo nareo zay vao mamerim-bola isam-bolana dia afaka 3 volana nareo dia voaverinareo daholo ny vola nefa jereo ny tombontsoa azy ny mpandrara na ny olona anao an'le izy azony 18 millions d'ariary isa-taona tompoko dia misy asa koa zany afaka atao amin'le izy ny manaraka amin'ny Androy ihany tompoko dia ny atao hoe mille sorgho ny resantsika atao le mille sorgho zany dia 298 ny bénéficiaire teo hitantsika fa ray hectare no ametsika ny olona fa amin'le sorgho satria sarotsarotra kokoa nazona vola dia amina telo hectare zany nareo mamboly sorgho faritra anakefatra fa ny district anakefatra ny Androy dia ahazo an'io sorgho io koa ka 2 millions 800 ny averina nareo nefa jereo ny teti-bola azonareo aorinan'io amin'ny 6 volana nanareo dia mamerina le izy amin'ny voalohany ohatran'le mangazo teo aorinany 6 volana nareo mahazo anazy vita ny sorgho dia misy an'le voanjo tompoko dia ao Bekily ihany ny afahantsika manao an'le voanjo dia 3500 hectares nanaovantsika anazy io fitonjato ny olona azo an'io ary misitraka an'io tetika asa fiarina io mifandehan'izy amin'ny 10 hectares zany mila ampiasaina amin'izy io ary 5 millions 600 no ampindramina anazy azo averina moa izy io afaka 9 volana ihany koa ny arachide efa niresany Ramatoa ministra ny industrie sy ny commerce teo dia manao antso tsika amin'ny mpandrara zay vonona ametraka orinasa industrie any Bekily afahana manao an'io menaka io inona mahatonga an'izany ohatrany teneny Andriamatoa ministra teo hoe tsika zany rehefa mividy menaka dia tonga avy any Toamasina tonga avy any Antsiranana amin'izao no didiavintsika ary zay ny tenen'ny Andriamatoa filoha ao anatin'ny velirano hoe zay vokarintsika dia tsika ihany manao anazy dia ny vinantsika zany hoe en Bekily tsika région Androy no anao any menaka ho an'ny mponina any Androy sy Anosy dia manaraka tompoko ny vary tompoko vary moa tsy afaka manao be da be tsika amin'ity faritra ity satria misy olana kely ny resaka rano fa Androy Ambovobe tsika dia mba manana roa 202 hectares ahafahantsika manao anazy dia mitovy an'izay koa le izy dia ampindramitsika olona ho an'ny 202 personnes zany no azonan'le ametsika an'le izy manaraka tompoko afaka 6 volana zany dia averina le vary ny resaka voamaina Ambovombe sy ao Bekily nafahantsika manao anazy ny 2 hectares no anaovana anazy ny exploitation zany anaovantsika anazy 3 milliards 488 millions ny vola apetrakintsika amin'io tetikasy io
4 800 000 nindramin'ny mpandrara midraminy tanora io mety hoe tanora mety efa lehibehibe tsy maninona fa ny antsika zao hoe anampy ny vahoakany atsimo izy Andriamatoa Filoha dia jerentsika zay anaovana anazy dia 6 300 000 no azonareo isan-taona amin'ilay izy ity moa vokatra atao afaka atao indray-pandeha isan-taona satria 9 mois eo le cycle an'ilay izy dia ny voamaina dia misy an'ity fiompiana trondro ity ny manaraka Ambovombe ny ahafahantsika manao an'izy io tsy maro ny olona manao an'io io zany zavatra mahepa nahita an'io dia ho ampitsika le olona satria izy io dia micréer emploi be da be satria 410 eo ny olona ny azo asa vaovao anatin'ity zavatra ity 11 millions d'ariary ny ampindramina anareo nefa jereo ohatrinona ny azonareo isan-taona 11 millions d'ariary ihany dikan'izay ny trondro reo tsy ataona anosy androy fotsiny fa hatrany atsimo atsinana atsimo mandrefana afaka alefa daholo ireo trondro reo satria be da be le tsara be le nino moa ny rendement le izy donc io Ambovombe dia ny manaraka Ambovombe ihany ary efa nisy teto tamin'ny fandriana-tany ny atao hoe transformation de viande bovine nandehabe io taty amin'ny faritra Androy nefa le izy zao tsy isy tsony dia io zany mba aty zany nareo rehefa mandeha aty Andriamatoa Filoha sy Andriamatoa Premier ministre dia efa mba miofrir nareo saucisson rosette sy karazana olona ray afaka hanaovantsika an'io zavatra io dia izy io rehefa ndinihana hoe firy le vokatra mivoaka eo dia afaka mandeha tsy hoe anosy androy fotsiny fa izy io afaka alefatra any Antananarivo Toamasina satria be da be ary mora atao le izy 54 millions d'ariary le izy nefa jereo ohatriny na bénéfice azo isan-taona zay ny any ao amin'ny faritra Androy miditra indray tsika amin'ny faritra Anosy tompoko dia Anosy koa tompoko dia misy koa zany ny telo district Anosy dia afahantsika manao mangazo au Tolaniard en Betsoka en Bossard Sud hitantsika hoe kelikely kokoa le hectare satria kelikely kokoa le fanaovana anazy fa mba misy an'izany ary 2013 personnes no azo anazy ohatrany le système tany Androy ihany manaraka tompoko dia ny transformation de manioc na ny angary dia anankiray nataontsika au Tolaniard telo nataontsika ny Betsoka monsieur le député ray nataontsika aty en Bossard Sud manaraka tompoko ny resaka vary dia zay kosa no mahavoany Anosy dia afaka atao isaky ny district rehetrarehetra izy telo zany dia ahazo Betsoka mahazo Tolaniard mahazo sy en Bossard Sud tompoko zay le izy dia fa le izy atao 10 hectares fa tsy atao kely le izy fa atao 10 hectares amin'izay mba azonareo bebe kokoa mba azon'ny mpandrara bebe kokoa isan-taona dia ny spiruline izy ity tompoko dia fandaranasany Andriamatoa Filoha rehefa makaty amin'ny faritra atsimo dia miteny foana izy hoe mila mametraka usine produire ny resaka spiruline ka io zany no ataontsika dia en Bossard Sud amin'ilay atao hoe lac Anony nanaovantsika an'izay amin'ny lac Anony c'est anaovantsika an'izay le lac Anony no développentsika afaka atao pôle kely le lac Anony io satria ho hitanareo tsara fa be da be ny zavatra ataontsika amin'io faritra lac Anony io ka ataontsika le lac Anony io dia anaovantsika an'ity spiruline ty spiruline ty dia manasa koa zay an'izay mpandrara zay atao amin'ny salle zay vonona hiara-iasa amintsika ho ampin'ny fanjakana ho ampin'ny fanjakantsika mambola manao an'ilay spiruline fa le mamokatra azy dia miantso zahay hoe sao dia misy satria io spiruline io koa dia solution ho an'ity resaka fandrami-sakafo ty dia tia ny atao hoe fiompiana trondro en cage izy ity dia zavatra vaovao zay ao atao
tika koa ao amin'ny folo misy possibilité anankiroa le cage na en bois na en fibre raha en fibre mbola bebe kokoa ny trondro azonareo anatin'le izy fa en bois izy zany io no azonareo 196 millions no ampindranay anareo ary 27 millions ny azonareo isam-bolana nefa nisataona tompoko nefa rehefa kotiana le izy ho averinareo afaka 36 mois io volo io tompoko ary misy différé koa izy io pendant mandritra ny enim-bolana zany tsy mamerim-bola satria miandro hoe lehibe le trondro de rehefa lehibe le trondro nareo zay vao mamerina an'le vola fa tsy hoe satria raha jerena ny ina moa ny microcrédit am'izao vao mampindrana volona vao mame vola zareo volana manaraka de efa tonga izy mitaky n'le vola fa ny Andriamatoa tsy zay ny Andriamatoa mazava tsara ny baikony ameo ampindramina vola ny olona omeo rato izy ny olona donc mampindrana vola tsika tsy averina eo fa afaka enina volana naverina sady tsy mitovy raha jerena le taux d'emprunt raha jerena ny microcrédit any amin'ny 24% on fiarina entre 5 à 9% le izy tompoko de manaraka tompoko ny resaka tantely resahany Andriamatoa gouverneur le izy teo tamin'ny taona 2005 napiditra atsika 3,000 apiculteur na mpiompy tantely zao le izy efa nidina 2,000 satria fa maninona satria tsisy lalam-barotra nefa fiarina nahita lalam-barotra ary ho avy amin'ity taon'ity ny atao hoe société beekeeper na compagnie du miel andeha hitrandraka ary andefa le izy any ivelany zay amin'ny tantely telo karazana ny aoli letchi sy millefeuille de rehefa jerena zany le izy zareo te hiproduire amin'ity faritra anosy ity ao amin'ny 10 tonnes de lasa tsy ampy zany le arivo apiculteur ananatsika de mila manampy zany tsika apiculteur de andeha anampy enina amby telopolo tsika zany ampina am'le arivo ahafahana zany miproduire an'le 10 tonnes eritreretiny le izy de donc ty le mielerie zany beekeeper zany efa ho avy aty amin'ty taon'ty tompoko ametraka an'le orinasa tompoko de ampiny fiarina aloha izy am'le izy fa misy koa mampiasa zavatra de ny farany teo ty nyresantsika menaka zao nyresantsika ny voamaina nyresantsika ny mangazo vokatra ho an'ny mponina eto anosy androy ny farantiana resahana de ny resaka sira tompoko de afaka ataotsika ao amin'ny lac anono koa de zay ny fahatelo manao anazy le izy ataotsika artisanat donc tsy dikan'izay hoe tsy ataotsika ohatran'le hoe asiana réservoir be fa resaka canal no ampiasaitsika anaovana anazy de omena 1 hectare isaky ny bénéficiaire le izy de azony vola le izy raha jerenareo le izy de tenenareo tena kely balitika le vola azo nefa fantatritsika fa mora ny sira fa amena ena amby 30 volana nareo amerina an'le vola de tsy mila mandefa sira tsony ny Antsirana na any Tuléar na any Morondava fa nareo eto anosy de afaka mame any Androy sady afaka ampiakanareo ny Atsimo Atsinanana satria efa ho vita ny lalana mandeha any Atsimo Atsinanana de ny farany miara-miasa amin'ny mahepa koa zay am'le resaka titre vert le any Arafaly de ho ampinay le izy efa manao étude de ny raketa na ny raketa zany no efa mijery miaraka amin'ny mahepa hoe mijery miaraka amin'ny mahepa zay zao hoe ahoana tsara nanaovana anazy satria raha ataotsika le diadiavintsika any ivelany zao solony zareo huile essentielle ny raketa vola be le izy na cactus fiantsonareo anazy de ho jerentsika hoe ahoana no ahafahantsika miproduire sy manampy an'le izy satria mora be manao anazy eto amin'ity faritra atsimo ity de ho ataonay araka amin'ny mahepa ny orinasa lehibe sy orinasa madinika moa
Eranay miasa miaraka amin'ny Mika ary jerenay miaraka moa izy ity zany le amin'ilay izy a donc ny projet rehetrarehetra zany erana miasa miaraka ministère indrindrandrindra ny Mahepa sy Mika. Zay tokony de ny indicateur de résultat atsika valao amby folo volana tenenin'ny Andriamatoa Filoha hoe tokony hanaovana anazy de reto tompoko ny indicateur de résultat ahafahantsika manao anazy manana montant alloué tsika ny androy revenu un bénéficiaire montant alloué any anosy sy ny revenu io zany ahafahantsika zany afaka vala amby folo volana mahita hoe vitatsika le izy sa nanahoana fa io zany ny nenay tsy maintsy mahatratra an'izay zay tompoko ny nenay misaotra tompoko misaotra ny madame Javindravaka tsika amin'ny fanolorana ny tetikasa ny belabelary ny tetikasa fiariny ny amarana ny fandraisam-pitenena ny thématique atsika androany dia Ramatoa Filoha ny antemera ny indostrie sy mivarotra eto amin'ny faritra Anosy anao ny fitenenana misaotra nanome fitenenana Andriamatoa Filoha pirenena Andriamatoa Prime Ministre sy nareo membre ny gouvernement singaniko manokana eto ny ministère piahinay ny ministère ny Mika sy ny MEF ianareo parlementaire rehetra ianareo manamboninahitra civil sy miaramila isika mpandraharaha rehetra vorolanina eto ao ve ny slide ny CCI azafady Andriamatoa Filoha araka ny kabary zay tamin'ny fanombohana dia efa tamin'ny taonjato fahenina ambin'ny folo no efa ny fanerasera tamin'ny vahiny i faradofay teto ny hollandais teto ny portugais efa nisy comptoir français teto ny comptoir des Indes orientales sy ny sisa tokony raha zohina taonjato maro dia tokony ho matianina amin'izany resaka varotra zany ity tanàna ity raha ny thème-tsika hoe inona ny anjara biriky ny sehatra tsy miankina amin'izao colloque ataontsika izao mamela nareo ilaza fohifohy ny contexte ny zava-misy amin'ny fandraharahana eto amin'ny faritra Anosy raha ny composition ny secteur privé zany dia misy transporteur eto artisanat service mine industrie fa besaka ny TPE sy ny informel Andriamatoa Filoha ao anatin'io potentiel existant dia manana vokatra fanondrana ny aty mivarotra anankiroa tsara marina moa zany fa misy fikambanana antemeran'ny varotra telo aty atsimo dia ny atsinanana Anosy sy Androy miara-miasa zany zay telo reo manambatra hery ary miara-mitady ny lalam-barotra ao koa ny secteur maritime ny secteur minier sy ny industrie ireo ny listra ny orinasa zay ho tonga eto rehefa avy eo tsara marina moa zany fa ty faritra Anosy ty dia tany terre d'investissement zany ary araka ny vinavinanao Andriamatoa Filoha amin'ny resaka nouveau projet émergent dia manan-karena ity faritra ity tsy mahantra zany ty faritra ity fa misaotra anao araka ny tenin'ny ministra ny toe-karena teo hoe ianao no mosesy hitarika an'izao faritra zao amin'ny felana amin'ny fahantrana manaraka inona ry ny fanamby apetrakinay mpandraharaha eto Anosy besaka Andriamatoa Filoha ny tetikasa hapetraka aty sy ny fampandrosoana hataonao ny lesona azonay tamin'ny fiorenan'ny orinasa QMM teto dia tsy vonona ny tanora eto amin'ny resaka famatisa professionnalisme zany ka dia n'izao dia mangataka Andriamatoa Filoha hitantsika tamin'ny famelabelaran'ny maine teo hoe ny taux d'alphabétisation ambany dia ho an'ireo tanorantsika tsy anasa mba ho fanina amin'ny asa toy ny maçon plombier mpahandro sy ny asa rehetra ary mora hitany asa satria asa majinijinika azony ivelomana isan'andro isan'andro
fa voaresaka atsika tamin'ny maraina tsy verenantsika ny resaka énergie noresahantsika teo a mba azo verina ve le teo zafady ny resaka climat des affaires eto zany a dia hararotiko amin'ny fitongavanareo rehetra eto ny fandaminana sy ny fiaraha-miasa efa nyresan'ny matepe moa zany ny fanaovana titre faobe a fa io resaka tany io andriamatoa filoha dia anisan'ny olana eto amin'ny faritra anosy ka tsara ny fampitomboana ny titre faobe a na ho an'ny investisseur zany satria atoato araka ny voalaza teo a dia hanorina usinety ny SSM ny sahanala ny beekeeper sy ny sisa satria raha resaka infrastructure dia manana ny port-réal tsika manana ny vieux port tsika dia afaka soa masara manondrana ny entana any ivelany ao ny fiarahantsika miasa amin'ny sehatra international inona raha ny vahaolana hitanay hampandroso an'ity faritra ity raha ny resaka ny tsy fisian'ny lalana izahay moa andriamatoa filoha dia îlot de Fort Dauphin fiantsonay anazy satria ahoana ny orinasa Star zao a talohan'io fivoahan'ny port teto cabotage io a dia mandeha sambo avy ny Tamatavy ny Labiera ny Boisson makany Maurice miodina ny Durban zay vao tonga eo amin'ny port-réal olana be satria amin'izao fahavaratra zao tsy afaka mandeha ny camion na tsy resaka atsika le manambary resahana eo îlot de Fort Dauphin zany ny anaranay aty ka manana sosokevitra ny CCI zay anjara briky no entinay raha nanomboka ny tiokamena tany Androy dia ny vondrona izahay tanora cadre maromaro izery vahaolana avy aminay amin'ny famahana ny olana any Androy nisy conférence indroa metona nataonay teto amin'ny tiokamena sy ny fanavaozana ny tontolo iainana zay ny rahanay miasa amin'ny gouvernora Roatota mahalala an'izany projet zany dia ny ekonomia manga andriamatoa filoha satria afaka ny ekonomia manga dia fantatratsika fa mitondra voka-tsoa be da be ary tena mety amin'ity faritra anankiroa ity na ho an'ny Madagasikara raha alaitsika ohatra ny tsika tsy mitady lavitra fa ataotsika ohatra ny Seychelles zay miaina amin'ny secteur anankiroa ny tourisme sy ny économie bleue aiza ny toeran'ny Seychelles zao fantatsika tsara zany ny zavatra ananan'ny Seychelles ananatsika io Sainte Luce io dia Seychelles napetraka io na végétation na granit anaty ranomasina kanefa amin'ny alalan'ny ekonomia andriamatoa prime ministre mahalala tsara an'izay satria ny OIT taloha ny OIT manohana ny économie bleue io inona avy zany ny vokatry ny économie bleue patsahivina atsika fotsiny azo ampiasaina amin'ny énergie renouvelable afaka idévelopper tsika ny resaka fizahan-tany amin'ny alalan'ny croisière teto andriamatoa filoha tamin'izaho mbola filohanay fizahan-tany isan-kerinandro zay mandray bateau ary ny taxi ny olona rehetra $100 par personne isaky ny mandray bateau tena fety be teto satria isaky ny mody mitondra $100 ny rehetrarehetra na mpivarotra harona na mpivarotra na taxi location de voiture nisy teto zay tantara zay andriamatoa filoha manaraka an'izay miresaka be da betsika amin'ny fiovan'ny toetrandro zay andriamatoa filoha miara-miasa amin'ny expert Paubert Matante zay any Toliara izy professeur any dia nilaza izy andriamatoa filoha hoe dans 5 ans izy ny étude hitan'zareo raha tsisy zavatra ataotsika tonga dia irréversible io andro io lasa désert na inona ataotsika fa efa misy moa zany le tetikasa ceinture verte teo sy ny sisa iverena kely ny transport maritime teo avy any Adego Toamasina tsy miady ny faritra anosy any sy Androy any andriamatoa filoha fa ohatra hoe bateau zany avy any Tamatavy afaka manatitra entanao Manakara farafangana vangain-drano satria bitraire ny miasa tsy mila infrastructure be zany tsika fa na torapasika dia afaka andehanana io bitraire io afaka manatitra entana any Androy dia ao chasy teo ny
fiarovana ny tontolo iainana ao anaty ranomasina manaraka. Io zany installation de pêche, fametrahana ny chambre froide, ny tetikasa GIZ efa manampy an'io a, ny transformation de produits halietika, misy mpandrara ho avy eo rehefa avy eo, ny sekoly ny fanjonona, dia ny poano profonde zay any Maroalaka na any Focap. Andriamatoflo, ny chantier naval. Raha mijery amin'ny satellite atsika dia be da be ny flux maritime mandalo grâce amin'ny position géographique ny faradofay. Avy any Asie makany Amerika, eto daholo ny andalovany. Afaka manao chantier naval atsika ho an'ny bateau de plaisance ampanina tonga eto faradofay, afaka créer asa ho an'ny tanora eto zany ary traika efa vaovao. Ny hôtel restaurant au bord de la mer manaraka azafady. Ohatran'izao ny vinavinanay Andriamatoflo ho an'ny littoral ny Androy satria mitady projet innovant, émergent ho an'ny Androytsika. Azo atao 12 ports de pêche de plaisance. I Androy Andriamatoflo tokana unique ny paysage ny Androy. Terre d'ocre ary i Androy irery ihany manana an'io raketa forêt épineuse. Eto amin'ny faritra Anosy Androy irery ihany eran'izao tontolo izao no manana 3 écosystèmes. Ao raha matoa ministra ny tontolo iainana afaka miconfirmer an'izany. Zany hoe misy forêt humide, forêt sèche ary eo fovoany ny forêt transitionnelle. Zay anatin'ny tany anankiray miara-maniry ny ala misy fansy sy ny ala maitso. Tena masarika ny saitsika rehetrarehetra mihitsy raha Matoflo kanefa ny fotoana farany io fazafady. Dia promotion de tourisme zany hoe Andriamatoflo mba mitady grand groupe hôtelier hitarika anazy. Farany. Ny resaka Andriamatoa ministra ny toe-karena teo momba ny famadiana Port Franc ny Port Ewala. Manohana an'izay zay mpandrara Andriamatoflo satria ahoana toy ny tany Singapour, any en Chine, zay tanàna pêcheur, tonga zone industrielle, ZDS, sy ny sisa, tena tetika mahomby ho asika zany. Tsy mampanina Andriamatoflo na tsy miditra ny hetra fa hitondra zavasoa asika, création d'emploi, transfert de technologie, sy ny sisa. Tsy zoiko aminao fa fantatra zany hoe ny sinoa taloha tonga teo ny teknôlôjia, avy eo ny sinoa mahay zao, ny sinoa zao ny lasa voalohany eran-tany amin'ny resaka toe-karena. Zay sy zay be da be Andriamatoflo ny zavatra azo resahana fa tsy ampy fa dia zay ny anjara brikina CCI amin'ny fampandrosoana ny faritra. Afana mihitsy ianao Matoflo président fa makasitraka makatela. Mialohany idirantsika amin'ny lohahevitra farany izay mahakasika ny fandriampahalemana sy ny filaminana, atolotranao Ramatoa Minisitra ny Indostria sy ny Varotra ny asa tanana ny fandravonana nyity tematika farany ity sy famaranana anazy. Ny fanontaniana tompoko ho ataontsika amin'ny farany raha sitraka reo ary voalaza mialoha teo. Ramatoa Minisitra. Misaotra namerina ny fitenenana tsy ho lava resaka be tsony satria natao moa zany hoe nisy ny sehatra tsy miankina mba indray fitenenana fohy anazava ny investissement ataon'izy ireo aty amin'ny faritra atsimo ary antsony koa atsika sehatra tsy miankina rehetrarehetra hoe tongava manao ny investissement aty amin'ity faritra ity. Izay no tanjontsika manaraka ka misy entreprise anaky 7 angamba izy zay raha tsy diso hanao fitenenana fohifohy mifanesy aingakaingana be manaja amin'ny fotoana, manao pitch de 3 minutes moa izy zareo tsirairay avy ny ao anatin'izay. Misaotra tompoko dia mirary antsika rehetra. Bonne soirée. Afaka mamonjy ny toerantsika isika ary miangavy ireto panelista sy olona voateny reto mba hamonjy ny sehatra amin'ny tematika manaraka mahakasika ny fandriampahalemana sy ny filaminana. Andriamatoa Ministre ny Défense nationale, Général de corps d'armée Léon Jean Richard Rakotonerina. Andriamatoa Ministre ny Intérieur sy ny Décentralisation, Monsieur Tinarvelo Razafmaev. Ireto panelista ireto ihany koa mba hiangaviana mba hamonjy ny
sehatra. Andriamatoa préfet an'ny faritra Anosy, Monsieur Herinjanahary Josué. Andriamatoa préfet an'ny faritra Androy, Andriamatoa Rakotondramanana Solofitahiana Lalaina. Ny CRGN ao Toliara, général de brigade Nixor Tsitambala. Ny commissaire divisionnaire Donatien Zakati, directeur régional de police nationale eto amin'ny faritra Anosy. Ary ihany koa ny colonel Abdoul, commandant an'ny zone de défense et sécurité ZDS. Andriamatoa préfet an'ny faritra Androy ve tsy eto toerana? Rehefa tapitra ty lohan-kevitra farany ity dia irositsika amin'ny fialasasatra kely eo amin'ny 5 minitra eo farafabetsany dia hiverina amin'izay hieno ny sehatra tsy miankina amin'ny fanazavana ireo tetikasa samihafa. Ny colonel Abdoul, commandant ZDS. Ho atombontsika ary ny lohan-kevitra ka omenanao hampanajana Andriamatoa ministra ny fiarovam-pirenena ny fitenenana. Satra nanome ny fitenenana. Miverina miaraba anao Andriamatoa voalohan'ny Repoblika ary miaraba zika rehetra tsy akanavaka izay manatrika nyity colloque le plan émergence sud Madagascar. Ny ladinika farany moa dia mikasika ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana ary ny fotoana koa dia somary teritery kely ihany ka dia avy hatrany dia hiditra amin'ny intervention izay ho atao dia zavatra anankitelo no velabelarina eto no kasika ny avy aty amin'ny ministère ny fiarovam-pirenena dia ny zava-misy ankehitriny mikasika ny tontolo ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana ny vahaolana hoentina amin'izany ary ireo tetikasa fototra izay hoentina mampandroso an'izany fandriam-pahalemana sy filaminana izany. Ianao moa Andriamatoa filoha dia nametraka ny olaram-pahamehana no ary anatin'ny velorano voalohany zany dia ny famerenana ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana eto Madagasikara. Alefaso kely slide azafady. Koa anatin'izany indrindra dia misy lalan-tsaina maromaro no jerevantsika dia fanalana ny vahoaka ao anatin'ny tahotra. Famerenana ny fitokisan'ny vahoaka eo amin'ny tany tandalana ary zany dia amin'ny alalan'ny fandraisan'ny force de défense et de sécurité na ireo mpitandro filaminana zany fandraisan'izy ireo andraikitra eo amin'ny faharovana ny ain'ny vahoaka sy ny fananana. Misy jeritodika kely mba ahafantarantsika hoe maninona moa ny tontolon'ity fandriam-pahalemana ty no tsy maintsy ho azo indrindra tsika vahoaka itsika olom-boafidy mba ahafantarana marina ny zava-misy satria tokoa raha ny filaminana natao sécurité humaine resana zay vao nojerevantsika vao teo dia ao ny tafiditra ao ny resaka fampandrosoana, tafiditra ao ny resaka fahasalamana, tafiditra ao ny resaka fampianarana, tafiditra ao ny resaka sécurité alimentaire na ny resaka ara-sakafo zany. Zay mikasika ny olombelona. Manaraka zany dia ao ihany koa ireo ambana maro lafy na menace non militaire zany izay mety manana impact amin'ny hafa eo amin'ny fiainana pirenena na eo amin'ny fiainana andavanandro. Ary ankehitriny sika dia manomboka mahatsapa fa misy an'ireo
sy favalo avy anivelany akory fa le ataontsika hoe adversaire endogène zany hoe ato anatsika ihany a malagasy mitovy amintsika ihany a nefa dia mamono ny mpiray tamindrazana ary indraindray dia mety maningotra ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana eto amin'ny tany sy ny fanjakana izay voasakana anatin'ny resaka filaminana anatiny ka ny fiarovam-pirenena dia raha natao hiaro ny tany sy ny fanjakana mety fanafiana avy anivelany dia tsy maintsy koa manarika ary miatrika an'izany mety ho fahavalo avy atatsiny zany a na le ataontsika hoe adversaire endogène ary miara-miasa akaiky amin'ireo mpitandro filamina hafa toy ny polisy toy ny amin'ny gendarmerie satria izany no ahafahantsika manana fandriam-pahalemana resaka sécurité nationale na filaminana ny filaminam-pirenena tsy maintsy miveriny tsika manao jeritodika ihany koa amin'ny atao hoe résilience nationale satria ny tany sy ny fanjakana dia tsy avelantsika hilefitra ary efa niteny andriamatoa ministre ny économie sy ny finance atao fa tsika dia manana filoam-pirenena filoam-paratapo ny foloalinda ary izay mitarika atsika mitarika ny firenena mitarika ny vahoaka malagasy ho amin'ny soatrany hitondra fampandrosoana ary hitondra filaminana eto amin'ny tany sy ny fanjakana noho izany indrindra izay resaka hoe résilience sarotra dika moa izy raha matoa ministre ny environnement izy tao io resaka résilience na hoe fahafahatsika miatrika ny zavatra sarotra ka tsy hikorosofana ny firenena dia anjarantsika rehetrarehetra anjarany mpitarika rehetrarehetra anjarany folo alin-da no mampijoro ny firenena mba tsy lofotra tsy lefika satria izany tokoa mahamalagasy atsika ary zany a hitiavantsika nyty tandrazantsika ity noho izany anatin'izany résilience zany dia tsy hiasa rery akory ny mpitandro filaminana tsy miasa rery akory ny folo alin-da fa ao ny resaka hoe sécurité humaine ao ny fampianarana ao ny fahasalamana ao ny fampiasakafo ao le sécurité physique izay asan'ireo mpitandro filaminana izay tontolo rehetrarehetra zay no mitarika azahoantsika ny hoe sécurité humaine ahafahantsika manafoana ihany koa ny asan-dalo satria ny asan-dalo tsy hoe asan'ny mpitandro filaminana rery fa PDB ny andraikitra raisiny sika tsirairay avy na mpitarika anatin'ny anivon'ny fiarahamonina zany na eo mifandriam-pahalemana zany ary amin'ny tontolo rehetra izay misy atsika dia samy manana andraikitra daoly miady amin'izany sy fandriam-pahalemana zany raha ny zava-misy eto Madagasikara raha mijery ny carte isika ankehitriny a dia toy izao ny zava-misy raha taloha dia saika talohan'ny 7 no lazaiko talohan'ny andraisan'ny andriamatoa filoham-pirenena ny andraiky ny mahafilohan'ny république azy a dia saika zone rouge eto Madagasikara na atsa na atanàna fa betsaka nanomboka tamin'ny taona 7 ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana hiadina amin'izany asan-dalo zany na ny atsa na ny tanàna na ny avaratry nosy ka hatrany atsimo nosy a dia nanao ezaka lehibe tsika teo amin'izany fiadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana zany marina fa mbola misy ny tsy dia lavorary ary ekeny zany fa kosa avereny kelykely carte azafady fa kosa ankehitriny tsika dia efa mazavazava hoe reto ohatra hoe reto mavomavo reto dia efa azo lazaina fa faritra efa mba mandry fahalemana misy ny mbola manahirana rehetra nyreto iny ty hitanjareo somary ina ny filazana an'izany loko zany mauve zany ary misy reo assuré reo zay hitantsika faritra mbola tsy tena voafetanteraka satria noho ny lafiny ara-géografika noho ny tsy fisiany lalana sy ny sisa sy ny sisa ary misy tena mbola zone rouge zay mbola hiadintsika ankehitriny ary ohatra vao nataontsika ohatra ny any Andriry zay tongavany andriamatoa prime ministre roa taona lasa zay taona lasa zay toerana tsy voafe tanatina amapolo taonany maro zay feny rongony satria tany tokoa zay nijeren'izany toerana zany toerana fambolena rongony toerana fiainan'ny jola izay tany tsisy fanjakana raha ohatra ka ny tena marina ary ankehitriny sika dia fa manomboka mametraka base opérationnelle sy dia lavitra n'izany toerana zany ary mampananteny zay fa anatin'ny fotoana fohy kely efa mipetraka ny base opérationnelle avancé amin'izany toerana zany dia foana zany asan-dalo zany foana toy ny any akora foana toy ny any isandra foana toy ny antsara tanàna tomboky lahy sy tomboky vavy raha hijery kosa atsika ny aty amin'ny faritra dia
hitantsika fa be deaibe le atao hoe facteur de blocage sy ny teny frantsay amin'ny asa fampandrosoana avy ansika dia samy niarana hita hatramin'ny omaly fa hatramin'izay nazona amin'ny fahaleovantena dia sambany ny fitondram-panjakana vao tena mitodika tanteraka aty atsimo sambany tena mijery ny zava-misy tanteraka aty atsimo ary izany dia nahitantsika hatramin'ny omaly fa ireo asa fampandrosoana izay natao hatramin'izay dia tsy dia tena matotra tsy dia tena ino misy zany filazana an'izany tsy dia tena azo aterana ary ny ataontsika hoe ny arikarena fobe ihany koa dia ambany manazava daholo zany ny fahasairanana aty atsimo ary hitantsika fa dia na ny fandriam-pahalemana aza dia somary marisarisa noho zany antondretra zany isika tsy hoe fandriam-pahalemana ampiasa tafika fotsiny fa mijery zavatra maro be tsika mijery ny fampisakafo mijery ny fambolena fiompiana ny fampianarana zany rehetrarehetra zany dia mitarika miaraka amin'ireo mpitandron'ny filaminana amin'ny fampandriam-pahalemana ny tany sy ny fanjakana raha mijery sika ny baromètre nisy fandriam-pahalemana dia be deaibe tokoa izy ireo ao ny ny atao hoe violence physique ny alatromby cambriolage ny feu de brousse mbola niteny raha ministre ny environnement tao fa dia manjaka tokoa ny feu de brousse aty amin'ny faritra atsimo ary anisan'ny manimba ihany koa ny tontolo iainana ary mitarika ary manome vahana zay atao hoe changement climatique manaraka raha ty amin'ny faritra androisy anosy zany dia tazatsika amin'izao carte zao fa misy tokoa ireo zone rouge amina toerana maromaro na ty anosy na ty androy io ary ireny toerana reny dia tsy maintsy ataontsika ny fihaizana azy satria ireo ny toerana reny no anisany mbola mampalaza ratsy ny aty amin'ny faritra atsimo aty amin'ny faritra anosy aty amin'ny faritra androy izay tsy maintsy hijarevana paikady maharitra sady afitantsika tena mametraka ny fandriam-pahalemana izay mba angatahana sy eritreretin'ny vahoaka iainany amin'ny andavanandro efa hitantsika amin'izao carte zao hoe aiza reo toerana misy rongony aiza reo toerana misy basy tsy ara-dalàna aiza reo toerana misy fangalarano fanaovana ankizo aiza reo toerana ihany koa misy fanombana ny tontolo iainana satria izany koa dia anisany mambotry ny firenetsika ary anisany ambana maro lafo izay mipaika amin'ny fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny fanjakana inona no mety ho solution na vahaolana hoentsika mikasika an'izany dia tsika tsy maintsy mitady vahaolana fa tsy afaka hoe miravoravo tanana fotsiny satria tokoa slide manaraka azafady satria tokoa be deaibe le ataon'ny teny frantsay ligue de force déstabilisante ao ny kere ao ny maitany ao ny tsy fandriam-pahalemana ao ny fanodikodinam-bola ao reo karazana mafia ao reo tsy maty manoto zany rehetrarehetra zany dia manimba ny tontolon'ny fandriam-pahalemana aty amin'ny faritra misy atsika noho izany dia tsy maintsy averina amin'ny laony zany slide manaraka satria ny filoam-pirenena dia fa mitondra atsika amin'ny plan émergence de Madagascar ary ankehitriny tsika dia metraka ny plan émergence pour le sud de Madagascar zay eritreretina fa rehefa tafapetraka somatsara zany rehetra zany dia hiena ny fahantrana hiena re tsy fandriam-pahalemana miena reny hoe tsy maty manota tsy misy ry kolikoly miena ny fanodikodinana na ressource naturelle io na ny ressource financière io ary joro amin'ny tena malagasy ny malagasy mipetraka aty amin'ny faritra androy izany no andrasana amin'izany ezaka ngezabe ataontsika anatin'izany plan émergence sud Madagascar zany eo amin'ny lafo ny fandriam-pahalemana mba hitony sy izy tokoa ny fandriam-pahalemana eo anivony paraimonina amin'ny faritra misy atsika manaraka noho izany dia averintsika obovoany ny olombelona zany hoe ny olona amin'ny resaka hoe sécurité humaine mijery ny maha olona ny olona itsika eo amin'ny alalan'ny zay fandresantsika tanatin'ny ray andro sy tapany zany mba ho tsapan'ny olona zay mipetraka aty amin'ny faritra atsimo tokoa fa olombelona toy ny olombelona rehetra izy ireo ary manana ny zo rehetra mikasika ny fandriam-pahalemana sy mikasika ny filaminana ary izany dia tsy ho vitan'ny ministère ny fiarovam-pirenena rery na ny ministère de sécurité publique rery na ny secrétaire d'état la gendarmerie rery
na ministère ny justice rehetra fa misy fiara-miasa ny département ray manontolo ahafahana mandrindra ny tsy fandriam-pahalemana ny adiny tsy fandriam-pahalemana amin'itony faritra itony manaraka ka misy tanjona tratrarina raha ohatra ka eo amin'ny fitsarana ohatra efa niresantsika omaly dia ny famerenana fanomezanain'Andriamandia ny système judiciaire mba manakaiky ny vahoaka raha eo amin'ny mpitandro ny filaminana dia famerenana ny atao hoe tany tandalana amin'izay toerana mbola tsy misy an'izany ary na eritreretina fa mbola tsy voafetanteraka na ary koa ny fanakekezana ny vahoaka tafika manakaiky vahoaka polisy manakaiky vahoaka gendarme manakaiky vahoaka mba ahafahantsika manala eo anivon'ny fiarahamonina ny olana mikasika ny atao hoe tsy fandriam-pahalemana zany dia eo ihany koa io misy ny kerety atsimo dia sy ny salasala mpitandro ny filaminana anatin'ny CCOK anatin'ny bataillon multimission numéro 3 nandefa olona be deaibe nakaty miaro ny vahoaka ary manampy ny vahoaka amin'ny recensement manampy ny vahoaka amin'ny fitaterana sakafo manampy ny vahoaka manatsara ny fandriam-pahalemana ary ao ihany koa nataontsika hoe dialogue civilo-militaire ary ohatran'izao fifampiresahana zao fifampiresahan'ny mpitandro ny filaminana sy ireo tompona ndraiky-mpanjakana fifampiresahan'ny mpitandro ny filaminana sy ny olom-boafidy satria zany rehetrarehetra zany dia ilaina tokoa anatsaratsika ny fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny fanjakana noho izany dia misy efa niresantsika omaly reny nisy tanjona vitsivitsy dia voalohany indrindra fanatsarana ny atao hoe opérationnalité mba tsy raha misy ny antso mba tsy ho telo andro no efatrandro vo tonga any mpitandro ny filaminana fa anatin'ny fotoana fohy dia sy maintsy tonga amin'izay toerana izay mila vonjy ao reo capacité opérationnelle ihany koa toy ny effectif zany satria tsy ampy ny gendarme tsy ampy ny police tsy ampy ny miaramila ary ny filoham-pirenena dia fa niteny fa tsy maintsy manao recrutement local amin'izay tsika mba misy miaramila avy amin'ny district amin'ny faritra rehetra hiaranao service amin'ireny BOA reny miara mitandro ny filaminana amin'ny toerana misy azy ary zany koa dia fomba ihany koa amerenana amin'ny asiny ny tanora malagasy mipetraka amin'ireny district mipetraka amin'ireny toerana lazaintsika fa lavitra alina reny toy izany koa mbola verina kely zavaty dia ny fiarahana amin'ny vahoaka satria zany dia zava-dehibe tokoa ny fanakekezan'ny folo alin-da fanakekezan'ny gendarmerie ny police ny vahoaka malagasy satria izay no nakaramana ny vahoaka malagasy anay dia ny fiarovana ny ain'izy ireo sy ny fananany ary manome modely tsara ary raha ilainy zany satria be deaibe nareo no miantso anay tarbina indray rehefa misy ny tsy mety any hoe gendarme sahala am'izao manao ny tsy mety sahala am'izao efa misy bureau de doléance ny anivon'ny secrétariat d'état la gendarmerie misy police sahala am'izao manao ny tsy mety nandray nareo dia miantso ny ministère ny sécurité publique misy miaramila sahala am'izao manao zavatra tsy mety amin'ny toerana sasany miantso anay nareo matetika mba hojerevantsika koa zany hoe inona no atao hoe exemplarité manome modèle tsara eny anivon'ny fiarahamonina itsika tompoko lasy tompoko vavy dia efa nandray anjara feno slide manaraka dia hatramin'ny taona 2024 tsy nitaza-potsiny rehefa niteny ny filoham-pirenena nametraka ny velolany voalohany mamerina ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana eto amin'ny tany sy ny fanjakana avy hatrany dia nametraka paikady tsika nametraka ny atao hoe CDRPS ary nisy an'izany taty amin'itony faritra tony le hoe zone rurale prioritaire de sécurité PDP ny opération zay tsy ivalaparako eto natao tamin'izany mba hampatonga ny filaminana azo tsapaitanana mba hampatonga ny vahoaka amin'itony faritra tony miverina matory any an-trano ary mba manomboka miverina indray miopy sy mamboly izay ny zavatra nataontsika ankehitriny tsika dia manatsara an'izany fipariahana eny amin'ny vahoaka eny amin'ny district eny amin'ny faritra zany eo amin'ny alalany fametrahantsika nireny base opérationnelle avancée sy fametrahantsika nireny détachement spécial de sécurité reny mba tsy ho miaramila avy an-Tananarivo alefa makatia anosina androy manao opération telo volana dia mody dia avy eo miverina ireny dala tsy ho zany intsony tompoko lasy tompoko vavy fa zao kosa manomboka amin'izao dia mipetraka tanteraka eo anivon'ny vahoaka ny miaramila mipetraka eo anivon'ireo zay tena tsy misy mpiaro ny miaramila mipetraka amin'ireny toerana zay manahirana reny na ny gendarme zany na ny police zany ary zay atao hoe stabilisation de la sécurité miditra amin'izay
andeha phase faharoa zay sika am'izay deuxième phase zay tsika ankehitriny satria zay ihany koa no ahafahantsika manatsara ny fitadiavana ny asa fitadiavana ny asa fampandrosoana zay ataontsika ankehitriny dia anatin'izany ny fanatsarana ohatra ny rafitry ny tafika ankehitriny taloha tsika nanana région militaire numéro 5 zay any Toliara misy azy zao kosa dia eto Anosy eto Taolagnaro ny poste de commandement atao hoe zone de défense et de sécurité ary misy région anankiroa région Androy sy région Anosy no baikony atao hoe lehibe ny zone de défense et de sécurité ary tazonareo moa ty colonel ty mitsangana kely anao colonel izy zany a no commandant zone de défense et de sécurité eto Mandrare akoatran'izay anatin'izany fanatsarana ny rafitra zany any dia napetrako omaly hoe misy ny atao hoe délégation militaire régionale tafiditra anatin'ny restructuration dolo zany dia ankehitriny zany a dia manana délégué militaire régional iray ny aty Androy ny any Androy ary délégué militaire régional iray ny any Anosy a efa voateny reo olona reo a ary efa manaraka fiofanana reo olona reo satria ny 22 régions dia manana délégué militaire régionaux daholo a ireo zany mikarakara ny fampidirana zazavao fizarevana ny basy fanomezana ny renseignement isan-karazany be dehibe no ary mbola misy karazana fanazarantena ho ataontsika miaraka aminareo gouverneur amin'ny fotoana mapety azy a miaraka amin'ireo délégué militaire régionaux reo a hanatsara ny asa fitandronany fahalemana amin'ny toerana misy atsika tsirairay avy dia takizay ihany koa ny amin'ny anatin'ny réforme ny secteur sécurité dolo zany ny fanaovantsika nireny unité vaovao ankehitriny tsika manana bataillon parachutiste manana bataillon d'infanterie de marine ny marine nationale dia efa miparika zao ankehitriny efa misy marin ato Anosy ankehitriny any Nosy be any Sainte Marie amin'ny toerana zay ilaitsika metrahana ny marine ifezatsika ny sistantsika efa manao an'izany ezaka zany tsika marina fa mbola betsaka natao kanefa dia efa manomboka tsika ankehitriny ary takizany koa na nitafika anabakabaka tazanareo tsara fa noho ny fisian'ireo hélicoptère zay natolotry ny filohan'ny république reny dia moramora koa ankehitriny ny fanenjenany dahalo any Benonika ny Midongy Atsimo ireo dahalo any amin'ny faritra ny Jivory dia mba mora kokoa ihany koa ny fanampiana ihany koa ny olona amin'ny asa andavanandro satria ankehitriny tsika dia misy ny ino ty ny Valala efa misy hélicoptère efa tonga eto hanaraka an'izany fiakaran'ny resaka Valala zany a hiaditsika amin'ny atao hoe invasion acridienne ankehitriny hanaraka ka noho izany a mba tsy valapatra dia misy le ataontsika hoe projet phare inona moa zany a slide manaraka dia misy carte hitazantsika io a hijerevana hoe aiza raha ny ministère de justice aiza daholo no asina camp pénal maison centrale fanatsarana ny direction régionale de administration pénitentiaire aiza nametrahantsika an'ireo BOA DSS sy ny bataillon d'infanterie de marine satria mbola andefa bataillon d'infanterie de marine andefa miaramila mikasika an'izany tsika zay miaraka amin'ny tafika an-dranomasina apetraksika amin'ity faritra ity satria na eo aza l'économie bleue dia tsy maintsy arovantsika zany économie bleue zany fa sanatria tsy misy olona tsy atokisana zay mety mandratsy ny fomba fiarina amin'ny tony faritra tony a dia zany rehetrarehetra zany tsy maintsy jerevantsika omaly moa dia efa nifampiresaka ihany tsika ary hatramin'ny gendarmerie nationale ohatra dia efa fantatra hoe aiza daholo reo brigade vaovao zay tsy maintsy atsangana mba hanakaikaizana koa ny gendarmerie ny vahoaka malagasy ary aiza ny toerana misy azy ireo tena pisy fandriam-pahalemana tena mipaka amin'ireo toerana zay sahirana zay sarotra zay mitady an'izany tokoa fa tsy hoe mipetraka ty andrenivohitra itsony akory takizany koa ny amin'ny police nationale dia fa misy projet mikasika ny commissariat de sécurité publique zay ho atsangana ireo toerana asiana ny force d'intervention de police ary ireo toerana asiana ny poste de police rendratrarehtra reny zany dia anatin'izao cartographie de projet ireo ary efa misy atao hoe costing na ny vola mikasika an'izany zay tsy valaparaka eo tokoa efa nalefa amin'ny tompo-tandraikitra mikarakara an'izany dia ho hitantsika eo manaraka
raha satria tsy maintsy mbola adiniany reo ray aman-drenitsika hoe aiza zany no prioritaire manomboka oviana ary reo viana tsy maintsy vita zany rehetrarehetra zany no arahantsika misalahy ary ifanomezantsika tanana hanatsaratsika ny fandriam-pahalemana eto Anosy sy Androy. Tsy valapatra satria kely ihany koa ny fotoana fa dia makasitraka tompo lahy misaotra tompo vavy. Misotranao Andriamatoa Minisitra, tena antoky ny fandrosoana tokoa ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana. Avy hatrany dia omenanao Andriamatoa Minisitra ny ati-tany sy ny fanapahaream-pahefana ny fitenenana. Makasitraka indrindra ary mamerina fiarabananao am-panajana Andriamatoa Filoha Andriamatoa Prime Ministre isika rehetra izay manatrika izao fikaonan-doha mba hoentina ho fampivoarana anty amin'ny faritra atsimo izao, indrindra moa ny faritra Anosy sy ny faritra Androy no ataontsika androany moa zany. Raha ny lohahevitra rehetra nentina teto anio dia samy idiran'ny ministeran'ny ady-tany sy fitsaram-pahefana mivantana amin'ny asany avokoa. Satria ministeran'ny ady-tany sy fitsaram-pahefana raha indrana ny fitenindreo manamahay arakajy mirindra dia sady tafiditra izy amin'ilay hoe ordre amin'ilay resaka fotodrafitrasa fototra rehetra zany satria tsy administration administrante intsony ny ministère amin'izao fotoana zao fa tena hoe administration au service du développement. Izay ny mahatonga azy manatanteraka an'ireny fotodrafitrasa fototra ireny eny amin'ny commune samihafa ireny. Dia raha mikasika ny velirano no jerentsika zany slide manaraka dia ny velirano voalohany, ny faharoa, ny fahavalo, ny faharoa ambin'ny folo dia anaovanay ao ministeran'ny ady-tany sy fitsaram-pahefana asa mivantana ihany koa aty amin'ity faritry Anosy sy Androy ity. Raha ny marina dia marina tokoa mivoalazanao teo Andriamatoa Ministry ny fiarovam-pireneny fa raha ny fandriam-pahalemana no resantsika eto moa zay ny lohahevitra dia ifandrombona ny rehetra izy io. Izay ny mahatonga hoe ny mpitandro ny filaminana rehetra no miaraka eto amin'izao fotoana izao. Misy moa ilay atao hoe OMC. Ny OMC izany dia ny solon-tenam-panjakana ny préfet sy ny chef de district no mpitarika izany satria mila fampirindrana tokoa amin'ny fandriam-pahalemana. Ao anatin'izany koa ankoatran'ny mpitandro ny filaminana ry zareo amin'ny ministère en justice izay voatononao teo koa Andriamatoa Ministre koa ny fandrindrana akapobeany no asan'ny préfet sy ny chef de district amin'izay fotoana izay moa. Ary dia tsy izay ihany fa fandrindrana akapobeany ihany koa satria izy no tompona andraikitra voalohany amin'ny fanatanterahana ny politique générale de l'État eo amin'ny farim-piadidiny izany. Dia fandrindrana akapobeany andreo politika ampanjakana rehetra ho tanterahany eo amin'ny faritra zany hoe fandrindrana andreo direction sy ny service régionaux rehetrarehetra zay lazaintsika hoe service technique déconcentré ireny zany satria ireny no manolo-tanana ihany koa ny fanampiana andreo vondrom-bahoaka hitsinjam-pahefana. Raha ny tsy fandriam-pahalemana no resahana aty amin'ity faritra ity dia anisany tena antony lehibe mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana ny olana amin'ny tsy fifehezana ny taratasin'omby satria izany taratasin'omby zany tokoa ny tena mampisy ny osoka sy ny sisa mihitsy aty amin'ity faritra ity. Koa dia tetika sanay anankiray goavana zany ny anaovana ilay hoe fifehezana ny tena hoe traçabilité an'ireny omby ireny zany aty amin'ny faritra Androy sy Anosy aty. Dia anao isika zany voalohany ny ataontsika hoe renforcement de capacité zany hoe fanamafisana ny fahaiza-manao le slide teo azafady io fanamafisana ny fahaiza-manao an'ireo mpikirakira rehetra izay mahakasika ny taratasin'omby rehetra ara-panjakana. Zany hoe na izahay ao amin'ny ministeran'ny ady-tany sy fitsaram-pahefana zany na ny mpitandro ny filaminana rehetra tsy akanavaka. Dia toy izany ihany koa anao isika recensement an'ireny bovin rehetra ireny zany. Dia fantatra amin'izay fotoana izay hoe omby toy inona zany ny omby manahoana, iza no tompony, aiza avy no misy an'izany ary dia hita trasy tsara daholo ny omby amin'izay fa tsy misy tsony ny osoka tsy fantatra tsony hoe nakaiza ny ombiniza sy ny alatr'omby ateraka izany zany. Anisan'ny ataontsika amin'io tetikasy io ihany koa ny fanamorana mba azahoan'ny commune nyreny taratasin'omby reny satria ankehitriny tokoa dia misy ianareo maire mitaraina hoe sahirana izahay amin'ny fahazahoana izy ireny satria ny
commune tokoa no mivarotra nireny zany any amin'ireo tomponomby dia amin'ny alalan'io tetikasa io nentintsika ho fanamorana any zany fahazahoan'ny commune ny taratasina omby izany ary ny tena goavana indrindra amin'izy ity koa dia ny fametrahantsika rafitra anankiray le hoe système de gestion io zany le digitalisation système de gestion informatisé an'ilay taratasin'omby rehetra mihitsy zany hitantsika manaraka io moa ny ezaka lehibe vitany fitondram-panjakana dia ny fanaovana ny taratasin'omby izay tsy azahoana manao osoka mihitsy satria tany aloha tany tokoa teo aloha teo dia misy ara manao hoe photocopie fotsiny noentiny anaovany an'ilay fib tsia diso izany mandika lalàna izany fa itony taratasy tony dia lazaintsika hoe valeur fiduciaire itony dia io izy io zao hitantsika mihitsy izay azo lazainy eto misy ny hologramme iarovana azy misy ny encre invisible misy ny fond de sécurité zay ihany no azo lazaina satria misy ny tsiambaratelo maro dia maro ao anatin'izy io tsy afaka mihitsy anaovana osika an'izany taratasin'omby izany zay ny anisan'ny vahaolana voalohany amin'ny insécurité inona ry ny tolotra vahaolana hafa ihany koa misy ireo atao hoe nouveau projet émergent maro ianareo ndresaka tamiko na be ny tanàna na député samy hoe mba tiana ho fantatra kosa zavatra mivaingana ny tiana ho hita fa tsy resaka fotsiny hoe anao an'izao dia mety anao an'izao eny ary ho hitantsika eo raha manaraka tsara isika fa tsy misy na district ray ary adino eto jerentsika zao raha ohatra zao tsika mijery ny ato androy hitantsika tsara eo fa ato ambovombe isika dia ametraka fokotany manara-penitra ao be kily isika dia amita ilay commune urbaine manara-penitra ao be kily ihany koa dia kasaintsika koa ny anomezana ilay fiara tsy mataho-dalana ao be lohandroy vitaitsika amin'ity ihany koa ny commune manara-penitra ao Tsiombe vitaitsika ihany koa ilay commune manara-penitra amin'ity ao Focap manaraka izay slide manaraka azafady ao Amboasary Sud dia hitantsika eo zao fitaitsika ihany koa ny commune urbaine ao Amboasary ny fangatahany ramatoa député le ao Beranville izay hitako maso mihitsy moa izy io tsy misy commune rurale dia io koa dia hokasaintsika tao ny anaovantsika koa ilay ao ifotaky ilay hojereny Andriamatoa Filoha Rapitsimo dia ametrahantsika an'ilay fokotany manara-penitra noresahana omaly ihany koa izy io ny ao Betroka dia ametrahantsika an'izay fokotany izay ihany koa ny ao Taolaniaro dia anaovantsika fotodrafitrasa préfecture ihany koa ny préfecture satria tsy manana izy eto amin'izao fotoana zao kanefa dia adidy lehibe dia lehibe ny asany amin'ny resaka fandriampahalemana eto amin'ity toerana ity ny mety antany ihany koa moa ny député ny Benenitra sy Ampanima toa zay no nametrahana an'izy ito eto mba ho anareo mirahalahy dia ny construction fandroenantsika ny commune rurale ao Benenitra koa zany hovitaitsika toy izany ihany koa ny commune urbaine ao Ampandihy manaraka izay ihany koa dia fantatritsika tsara araka ny lazaiko teo fa manao fotodrafitrasa fototra isika eny anivon'ny commune alavitra indrindra eny ny fahafantarany rehetra azy moa dia ao aminay misy an'le hoe fonds de développement local ireny amin'izao fotoana izao dia tsy maintsy mandalo amin'io daholy izay investissement na goavana na ireny madinika eny amin'ireny na région na fokotany na commune ireny izany koa dia eo amin'le mialatsiny averiny kely le slide mialoha teo ny an'ny FDL zany dia ahitantsika ireny tsy maintsy mandalo ny fotodrafitrasa rehetra dia tsy maintsy mandalo ao ary misy ianareo maire nylaza tamiko hoe maninona moa zay tsy mba nahazo FDL dia nazavaiko hoe satria misy ny masotsivana fa tsy misy intsony mihitsy zany le hoe subvention d'investissement dia alefa fotsiny dia avy eo any tsy fantatra hoe manahoana na manahoana fa misy masotsivana rehetra amin'izao fotoana zao mialoha ary rehefa vitanareo daholo le masotsivana dia tsy maintsy manao convention fifanarahana isika zany
vita sonia mihitsy rehefa vita izay fifanarahana zay alefa arahana amin'izay le asa ary tsy maintsy géolocalisé daholo amin'izay ny fotodrafitrasa rehetra amin'izao fotoana izao anarahantsika maso azy ary ianareo rehetra angatahana koa na olom-boafidy na olom-boatendry na olo-tsotra na société civile nizaniza samy manara-maso an'ireny satria mangarara daholo izy ireny hoe nanahoana tokoa zany le fotodrafitrasa teto aminay teto tsy ho voatanisako angamba fa hitantsika amin'io écran io daholo ireo fotodrafitrasa ara-ekonomika sy ara-tsosialy misy ireo madinidinika misy ireo lehibe raha ireny route en pavé ireny zao dia hitantsika tsara mihitsy fa le axe stratégique amin'ny tanàna tsirairay no tena anomboantsika azy ary mitotsy akijanona moa izany misy ihany koa ny fanorenana ireo sekoly satria développement intégré no ataontsika dia samy mifanometanana mifandray an-tsara zany rehetrarehetra misy ohatra zao mahita ianareo CSP mety ho gaga hoe inona moa zany no idiran'ny ministèran'ny ady tany sy fitsara-pahefana amin'izany zay le développement local zany misy mantsy ireo CSP 1 sy CSP 2 ny CSP 1 tompoko dia tena any amin'ireny faritra lavitra ireny a dia tsy maintsy mba ametrahana koa CSP ny tompony andraikitrany amin'izy ireny moa dia fantatrika tsara fa ireny mpitsabo mpanampy ireny dia misy koa ireny tsena hitantsika ireny zany tsy ho voatanisako eto ngamba fa ny fotoana tsy dia azo ivalaparana fa hitantsika misy ao a Pekily misy ao a Tsiombe misy ao a Belo misy daholo na resaka lalana izany na resaka le fotodrafitrasa fototra madinidinika sy ny goavana reny hitantsika moa atao amin'ny région nandro zao io ny cartografiany fa dia tsy misy na iray ary ny district adiny fa dia hitantsika reo daholo izy ireo ny slide manaraka azafady ny anosy indray tompoko dia raha manaraka ihany koa tsika dia hitantsika fa tsy misy koa na ray aradino Amboasary Sud manao tsika bureau ana commune manara-penitra manao tsika ireny trano fianarana ireny zany manao tsika ireny pavé ireny dia toy izany koa ny any Betroka tsy adino misy CSB1 ho ataontsika koa any trano fianarana reny koa ataontsika any ny fanorenana sy mifanarenana indrindra ireny birao en commune reny izay efa misy fa saingindrisy tsy misy fanamboarana mihitsy nandritry ny ampolo taona maro ilaina ny fanarenana izy ireny toy izany ihany koa hitantsika ao Betroka ao ny fanorenana tsena toy izany koa ny pavé ihany koa route à pavé dia asitsika ao ny eto Tolaniary koa dia ireo hitantsika maro dia maro ireo koa izany fotodrafitrasa fototra izany ny slide manaraka tompoko azafady io hitantsika io moa zany ny cartographie an'ireo fotodrafitrasa fototra ho ataontsika amin'ny faritra Anosy ny slide manaraka tompoko azafady dia raha jerena zany dia ireo tompoko ny fotodrafitrasa sy ny mety vola ilaina amin'izany raha ny faritra eto Anosy sy Androy dia ny slide manaraka indray tompoko azafady ity lay tetikasa efa nitenenina omaly sy nylazainy ministry ny miandraikitra ny agriculture teo ihany koa izy ity dia masana ny aty atsimo raha fehezina mbola iroso moa tsika amin'ny atsipiriany rehefa tonga amin'ny fotoana amin'izany fa raha fehezina izy ity dia tsy vitany intsony hoe tsy misy district adino fa tsy misy na iray raha tompoko commune ho adino aty amin'ny faritra atsimo aty tsy misy na iray ary na amin'ny resaka fotodrafitrasa fototra izany na amin'ny resaka fanamafisana ny traikefa sy ny fahaiza-manao izany na amin'ny resaka hitantsika zao raha mahita tsika any amin'ireny toerana reny raha mijery tsara raha iny pipeline efa misy ao iny le mandrare sampona sy ampotaka Tsiombe iny efa simbasimba tsy nisy fanarenana dia miara-miasa ao amin'ny ministera miandraikitra ny rano isika toy izany ihany koa ny ao amin'ny MAEP izay hitantsika ny tetikasany rehetrarehetra teo dia zay le développement intégré dia miara-miasa amin'ny koa amin'ny fanaovana an'ireny réhabilitation ana périmètre irrigué ireny hitantsika eo azo tononona rano fanampiana isaky ny commune aleo za hoe tsy misy commune iray tsy misy adino intsony tsy ny district intsony fa ny commune rehetra dia ny fanampiana azy
dia eo amin'ny 570 millions d'ariary ka hatramin'ny 1 milliard 45 millions ariary amin'io tetikasa io. Ny slide manaraka azafady indrindra io zao ny cartographie momba ny androy sy anosy zany ahitantsika an'izany infrastructure zany fotodrafitrasa rehetra ny commune 7 am'zato tsy misy adinina iray ara na amin'ny lafiny fotodrafitrasa fototra na amin'ny lafiny fanaovana ny fanampiana ny fahaiza-manao satria ao amin'ny ministère ny intérieur sy ny décentralisation dia fantatsika tsara fa misy zany izay aloha le FDL io dia misy ihany koa ilay hoe Institut national de décentralisation et du développement local izay manampy amin'ny fahaiza-manao sy ny fanampiana rehetra amin'ny traikefa zany ny fomba fahaiza-mitantana ny fomba hoe ahoana ny fomba fampidirana ny vola na ny ressource eny amin'ny commune eny ary akoatr'izay ao ihany koa ny BNJRC fantatsika tsara izay tsy vitany hoe mamonjy rehefa misy ny loza miatra fa tena misy ny atao hoe système d'alerte précoce izay zava-dehibe tokoa izy iny tsy hoe efa miatra hoe loza mitatao zay vao taitra isika rehetra fa misoroka any am-boalohany isika izany anisan'ny asan'ny ministère ny atany sy fitsara-pahefana koa izany. Ny slide manaraka tompoko fa ireny moa zany ny pitsopitsony ireo ilay pipeline mila fanamboarana teo zay ilaitsika ihany koa izany. Ny slide manaraka io raha ny fiara-miasa amin'ilay lazaiko hoe développement intégré fiara-miasa misy ireny point d'eau reny zao iarahana amin'ny ministère ny rano dia hitatsika ireo ihany koa misy le camion citerne reo azo ampiasaina tsara amin'le système REPS nolazain'ny ministère miandraikitra ny agriculture teo rehefa tsy misy ranontsony eo amin'le REPS dia afitsika amin'ireo citerne reo azo atao izany zava-dehibe tokoa ireo point d'eau rehetrarehetra ireo zany ity moa zany le hoe périmètre le slide manaraka teo le slide manaraka azafady le périmètre irrigué sy zay voakasika izany hitatsika fa hatrany amin'ny 15 300 000 no entintsika mampiasa miaraka amin'ny ministère ny MAEP amin'izany fanamboarana ny périmètre irrigué zany. Slide manaraka azafady tompoko dia hitatsika eo zany io le lazaiko teo hoe fanamafisana ny fahaiza-manao an'ireo vondrom-bahoaka itsijira-pahefana rehetra sy ny ao amin'ny fanapaream-pahefana ny any amin'ny région dia voakasika izany ny any amin'ny préfecture sy ny district ary ireo commune hitatsika fa goavana dia goavana ihany ny asa sy ny vola ho ampiasaitsika amin'izany fotoana izany hitatsika ihany koa fa dia tena mifandray amin'ny ministère asa ministère maromaro ny ataontsika any amin'ireny commune ireny dia hitatsika zao fa miaraka amin'ny MAEP dia anao isika distribution ana cash mihoatra ny 50 000 personnes izay olona marefo no anaovantsika an'izany dia hitatsika io misy acquisition d'intrants sy phyto zany ahafahan'izy ireo manao zany etsika izany io ambany io le hitatsika hoe mise en place d'un système communautaire d'alerte précoce iarahantsika ministère ny atany sy fitsara-pahefana amin'ny alalan'ny BNJRC satria araka ny lazaiko teo tsy hiandry mihitsy tsika hoe mitatao ny loza voataitra hoe tena maty ny olona nykerena hoe iny nisy loza voajanahary voataitra tsika hoe ndao ndray hitondra vary sy ny sisa sy ny sisa fa mialoha dia efa soroatsika zany izany loza mety hitranga izany. Slide manaraka tompoko zay angamba momba niny fa mbola rehefa misy fotoana moa eny ampanantanterahana an'ireo projet rehetrarehetra ireo dia hitatsika raha nijery tsara isika fa tena tsy misy district na iray ara fa voatonona teo daholo ary tsy misy commune na iray ara ho adino fa manatombo ka manatombo ny aty amin'ity faritra anosy sy androity amarana kosa angamba tompoko dia efa ndroso isika tena tsidika ihany amin'ny tapaka tao amin'ny conseil des ministres ny lettre de politique de décentralisation émergente ary atolotra amin'izao fotoana izao hodinian'ny parlement rotota vao vita ny session parlement midina indray isika maka ny hevitra isika rehetra ty
ifotony aty satria izay ilay fomba fijery vaovao fitsarabahefana hoe miainga avy aty ifotony ianareo mahafantatra amin'ny alalan'ireny structure locale de concertation rehetra ireny zay tena démocratie mivantana tokoa ao ianareo ny manome hevitra ao ianareo mitondra sisosokevitra misy an'izao any aty aminay dia miakatra amin'izay ho taterahantsika ho volavolaintsika ilay plan national de décentralisation émergente ary izay ny lalana entitsika ho any amin'ny fampandrosoana ary anatanterantsika ilay velorano faharoa amby folo ny foloan'ny république hoe autonomisation et responsabilisation de nos territoires. Mila mifanometanana isika tsy ho tafita ny paix et sécurité ny fandriampahalemana raha tsy mila raha tsy hoe samy mandray andraikitra daholo maro ny tetika asa teo nefa dia eny an-tanantsika rehetrarehetra mihitsy ny baolina raha zay ny fomba ilazany azy toy ny ilazana azy dia raha ekipa iray matanjaka isika tsy maintsy resitsika ity tsy fahantrana ity amin'ny alalan'ny fifehezana ilay paix sy sécurité. Misaotra indrindra tompoko. Akasitraka makately atompoko anareo manam-pahefana rehetrarehetra anatin'ny fandriampahalemana sy ny filaminana. Tapitra treto zay lohakevitra faran'izay alohan'ny andehanantsika hiala sasatra vetivety eo amin'ny 20 minitra eo dia ambarako aminareo ny fizotra ny famarana ny zao andro faharoa zao amin'ny fikondoha ifotony mahakasika ny fampandrosoana ny faritra atsimo. Rehefa miverina antsika rehefa avy eo dia hieno an'ireo sehatra tsy miankina zay misy eo amin'ny mpandraraha eo amin'ny sivy zay amelabelatra ny tetikasa zay eritreretiny fa hiampandroso an'ity faritra atsimo ity. Aorinan'izay dia iroso amin'ireo fanontaniana sy valim-panontaniana mahakasika ny tolo-kevitra roa samby hafa zay entsika ny tolakandro teo ary amarana anazy Andriamatoa filohan'ny Repoblika amin'ny lahatenim-pamaranana an'izao fikondoam-paritra izao. Misaotratsika naharitra ary mangataka mba hiverenantsika zany afaka 20 minitra satria efa alina ihany ny andro fantatra fa efa samy manana ihany koa maro atao fa dia misaotra makatela samy mipetraka amin'ny toerantsika tompoka rehefa hiala ny toerana Andriamatoa filohan'ny Repoblika. Misaotra tompoko. Azafady indrindra tompo. Eo ambany fitarian'ny filohan'ny Repoblika Madagasikara Andra